Asaiko ampitiavana indray ianao satria hiombom-bavaka isika ho an'i Bodo Maminiaina. Ray tsara indrindra izay any an-danitra o, miantso ny anaranao izahay amin'izao fotoana izao. Mangataka ihany koa hatrany fahazahoan'antoka famelan-keloka. Raha mitondra eo anatrehanao ny namanay Bodo Maminiaina. Eny eo amin'ny asany andavanandro, resaka varotra izany. Efa nanana fanandramana tsara niaraka taminao izy nefa mandalo fisedrana. Toa tsy hainy manazava ny toe-javatra miseho, kanefa manana Anao izahay Tompo ô. Miombona aminy amin'izao vavaka izao. Mpaherezo ny mpanomponao. Ataovy mahatsapa izy fa miaraka aminy hatrany Ianao ary afaka miditra an-tsehatra. Ampitomboy fitokiana Anao izy Tompo ô, ary esory izay mety mampisamboaravoara ny sainy sy ny fony. Ampioreno amin'ny finoana Anao izany mpanomponao izany, ary ataovy mahita fahombiazana izy. Raha misy tolo-kevitra tokony ho fantany, dia aoka Ianao mihitsy no hanilo-tsaina azy. Aoka hiorina eo aminao hatrany, Tompo ô, ny fitokiany, ka omem-boninahitra ny fiainany, ary ny anaranao dia hoderaina eo amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany, izy koa mbo hahita fifaliana. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Amen.